Riva Soradio manolotra anao zao. Alajaza diandrangitro mpenny raha miaro salama naponina. Reto avy no nanomeaina ny tantara. Daniel mamina tenaina Jakina miaraka tamin'ny Kanto fitahina nandray fesina totosa tahina Ravonson. Amizay vefa miterana zao ndra dia ariva be indray tafaverina ka tsy laitrako ka aty atory be koa ne zarino ianao koa tena mandreraka sy dia tsy maintsy manao an'izao ny isika fa sarisary anjora sanatria ka aleo mihitsy loha atory fa vo amin'ny efatra konana izao dia amin'ny ferindray vao tonga ato an-trano ianao rosedy le zazany eny mampalahelo fa sika mazaka eny ihany sady fiakarana be na intendrombohatra iny ka mila makaina matetika ianao koa ronoro tena mandreraka mihitsy ka tena efa ho leo mihitsy isaky ny telo volana veranga tsy maintsy makany foana dia izy tena lavitra be koa ny tena manahirana ka sitrapoko rerary ve zany zavatra efa mifampiresahana tsara reo io vao natao sady efa mifanaiky tamin'ny masina any atsika ka tsy afaka mandazy rehetra lazainy etsony eny marina aina aloha zany andana amin'izay ary aloha foazy fa mezatsoa dia andao anainga fa andeha hijery amin'ny fiara aloha so misy olana eo indray mantsiko fanomezana mifoaza fa andeha sika neny eo hoany tendrombohitra indray ve zaso any ka aleo za hijanona fa naleo nareo dada ihany mandeha ka tsy mety rianaka fa tsy maintsy miaraka aminay ianao ianao ary ny tena hoentinaniko ka zangeriny iny didinareo ambilama foana ny sandriko rehefa makany dia matahotra ka marary be le izy za tsy andeha ka andao aloha fa mbola ampahafantarina anao zany rehefa le bebe kely ianao fa mbola tsy ho takatra zany ankehitriny tonga ihany tsika ty anoro mba hisorokirana io kiraroko io fa tena reraka be mihitsy hoadray ianao ve rangaty adala fa adala hoany efa samy reraka izao ihany ve dia mbola efa niraka ihany za zao mbola andeha hampandrana izazy io amin'le ravikazo nomeno masinako indray ariko tena leo anao mihitsy ary noro dia zao foana ve zany ny ainana isaky ny telo volana zao amin'ny telo maraina ny miala amin'ny 7 alina vao tafaverina amin'izay ny fiara misy fahasimbana foana rehefa miverina avy aty tena makaleo mihitsy ka sedia maninona marenina re ianao fa sary ianao masina ane zany ka esoriny amintsika indray mifanomeza tsoa fa maninona nefa tsika ny tsy maintsy mandeha amin'izao lalan'izao dinio tsara ny herinoro ny olona zao rehefa manambady dia miteraka dia mahazo fa tsika amin'ny maninona ny tsy maintsy makany amin'ny fanompo-tsampy toy izao tena mandreraka mihitsy ka fa inona nefa tsy efa natao tsy efa raha naiky ny tsabo tena ve sika fa tsy nisy vokany daholo eny tany sisany fanantenana dia zao nahazo ny fanomezantsoa zao ka le izy ane tsy maninona fa le manao fanatitra ty mihitsy ny tena enjana be sady amin'izay isaky ny telo volana be zao dia manao fanatitra foana efa ho 10 taona ane zao efa mezatsoa dia mandra-pahatonga 4 taona zany vao tsy hoantsontsika ka
Zay re aloha mibaiko ny masina dia andao atao fa sika nefa tsy nanana afa-tsy latokana io sedy. Na izany azarinoro a. Raha alain'ny masina io dia aiza tsony ny tany alehantsika. Ely zany fa zao aleo aloha za tory fa mandeha anao ampandroa izy. Tsy sakafo zany ianao? Fa hoe tena reraka be ho za. Aleo za tonga dia atory. Andao aloha andro ny zanaki neny. Oay, lozy ty. Toa menamena be ny masony. Tsy miteny fa midiridiry fotsiny. Matahotra. Fa maninona ny zanako? Neny reraka be za. Andao aloha mandro amin'ilay fanafody ato dia tsy maninona intsony ianao. Andao ry zanaki neny. Ka zangy neny teny fa tia tory be mihitsy. Sady mangiry firy be ty tanak'le tan'le olona teo ty. Jereo anie raha tsy efa misy diany be dia be le nandindina anazy tany. Jereo neny. Ka zay nefa noteneniko hoe andao aloha andro dia misy fanafody mampikombana ny diany lamio aneny ny rano andronao e. Andao ary. Ao. Sazy atory ao sambrako tsony. Iaraka atory amin'ny dada sy neny za fa maninona ny zanako? Fa misy inona? Akao glasy ao izy loha ranoro. Fa maninona ty la? Manofo ratsy ve la ty sa ahoana? Misy inona ty? Ty aloha sotrony zanako e. Eo. Misy olona mainty be manatona ana te kikenday za te maninona tsara hoe ty? Matahotra. Fa maninona ty zasy ty ranoro? Zany ve? Sao dia manofo fotsiny aloha ianao e. Eny tokoa. Nofo ratsy fotsiny. Tsy manofy ao afa tena hitako zao. Ranoro, dia ahoana zany ny atao ranoro? Lozy ty. Sao dia mba nanao antafady ary sika e. Maty ary razako. Zany efa milaza aminao fa reno masina ho ilay resaka nataonao e. Dia tena zany tokoa ve? Matahotra ary sedy. Dia ahoana zany ny atao e? Inona natao ranoro? Fa ino zany resaninareo zany ry dada sy neny a? Aka. Tsinona re zany fa matory aloha e. Eny tokoa ako. Andao sika ifona amin'ny masina zao dia zao. Miomana tsara lara sento fa hovitaiko ny zanaka lahy. Ila mantsy no miseho amin'ilay eto amin'ny tanàna eto. Any amin'ny zanaka lahy latokana mihitsy no hivaly zany e. Ty le ry ty.
Olo tiry bandikely zany ny raha ny dadalandro any akan'lahy fa andao e fa iza moa ianao tsy tadidiny lahy ve zahay na manodadany lahy za fa tsy afaka mipanampinareo androany neny ary tsy nanafatra an'izany ko andao lesy fa ela be zany e tsy mitentsony lahy miakatrangana oay fa ataontsy tomobilana ihany ity e fa hoentina ho aiza fa izy nareo aingana lesy tapenaka ny vavalara mbola miteny eo lahy Allô efa vonina ny entana sefo efa misy ruizinao e ok ny fony aloha zany ny karakaraina tsy mivampirisy ka ok entoko izy indrindra maninona fa maninona reny vatiko e Andriamanitro alozy ty marina ho avy atoko ao amin'ny urgence ok are ok ho avy Feiriny zanako Noro tsy manana vatsiny any ahy Noro mangina mihitsy aloha ianao e zay asalamanao aloha zao atao Feiriny zanako efa manao zay fikarohana ane zao ny mpitandro filaminana e efa manao zay ho hafa mihitsy Feiriny zanako tandremy reny fahasalamanao ry Noro fa tena reraka be ane ianao zany e marina e tsy rarahako zany mitony mihitsy aloha ry Noro aiza ny zanako lehilahy tokako very maty asedy efa hita ve sa ahoana eritaona sahatsona veriny zanako dia tsy nahainona vaovao tsomy mihitsy na dia kely aza fa nomezantsoa aiza ianao mino fa efa maty ianao dia tsy mba nahita nafatesanao akory ve ahy io indray ianao ry Noro fa mikiretaka mijeran'io sary io efa maty ho fa nomezantsoa mato tsy nahainona vaovao mihitsy hatramin'izao fa inona loatra reny eo aminao ao tsy mba misy alahelo kely akory eo aminao Noro fa nahoana mihitsy moa zany verina fa tsy malahelo anjanako fa zao fotsiny teniko aminao zaza efa tsy ho hita tsony ve dia mbola atao ampitanondrika ohatr' zao ihany efa ho eritaona ane zay ry Noro izy nitsity sady tsy nahandre nesam-bavao mihitsy navany amin'ny tandro amin'ny filaminana aza tsy napoziko
sady olosany dia ty olona mainty be misy amiko isaky ny 3 volana ty rehefa tsy nanafanatra eo masina tsontsika drirana verezany famomeza-tso zay eny tena nidiran-doza tokoa tsika raha noro mitady zaza tany amin'ny fanompo-tsamy tany zao nomeny nandritra ny 5 taona dia nalainy ray koa avy eo fa ianao zany meny fa masina ny nakazy fa iza ndray ary aminao ny nakazy ka ny alajazany any nalaza be tamin'ireny rasedy mety lasa mipangalajazy izy dia nalainy ny taofany dia inona hono zany ny tia mpanolotra ambara amin'izany ka ohatra miaro ny masina indray mantsy ianao zaniko mbola mieritreritra ny angataka zaza amindray ve ianao ty akafandroany indray inona moa maratsy an'izany sady avinao tsy anaty ranaka tsony zany sika ianao tsy anaty ranaka fa ny adalanao tsy nampiteraka anao fa ny asy fanja zao efa hotely volona sady hoteraka ny zanaka i voalohany sady vavikely dia eo ianao raisina ron'olona voateraka eo fanja fa tsy hisy ahitra aminao zay momba tsy miteraka eo eto sedy fa ino ty malasasaina anao tsy aleo ve miverina any masina sika mangataka solony famomeza-tso fa ianao ty fe tena dala mihitsy ronoro raha izany indray raha isety tsy namanao amin'izany tsony lasa azy reny efanananinanako mivadiko nisaraka tamiko ka nanambady amin'ny fanja mpiara-miasa aminay efa niteraka vavikely izy ireo ary sambatra iry miaina amin'ny vola sy ny arenany sedy raha mba dio mantsy ianao ry fanomezana dia tsy mba ho lasa toy izao mihitsy ty reninao miangatra amin'ny vintany 10 taona sahady zany naveriny zanako raha mbola teo izy zao dia efa 20 taona ohatr'izao za koa ty dia lozako mitendry reto fa tsy niasaka nataoko Arena ianao atoko saika mba hiresaka kely aminao ahoana zay ry dada saika mba hantany zavatra kely aminao ary Arena hoe ahoana ry dada mba manahoana marina ho amin'ny fianaranao zay mba mandeha tsara ihany ve tena mandeha ry dada tsy manaiky tsony za raha tsy mahazo première amin'ity sady tsy manaiky tsony koa raha 4e sady ny 3 première ny ry dada mahazo prime zany ka zao raha mahazo voalohany ndry amin'ny examen du passage dia andeha hanao vacances any Sainte Marie tsika telo mianaka way za mivery ry dada tena faly be za zany ka zao ara menara tsara ndry amin'izay ndry tonga dia mitivitra baka amin'ny heritaona kony zany mihitsy ry dada fa hono za hono ry dada efa nanana zokolata aloha dia aiza izy zao ry dada tantara lava be ny amin'izany ry Arena fa maninona koa nefa zany tsy ny tantara indreninao anao ka
Tsy mety ilazy izany izy fa ianao no mahalala an'izany e. Zay izy rehefa mizatroa napalahy izy dia tsy hitako tsony koa hatramin'izao e. Mino fa efa maty izy e. Ndry mampalahelo izany ry dady e, nefa raha mba teo izao izany zoky izany a dia tsy mba nanana mpiaro a. Ary mba aiza marina ary zao noro iny koa ve izay tsy efa maty araka ny lainga nyteneniko any arena teo e. Ary tao variana be dada. Aka Fa le vadiny dada taloha iny tokoa moa narary fony nafaty azy e. Eny anaka aiza tokoa ary ianao ronoko dia sanatria efa maty koa ve asa aloha. Be loatra koa reto lamban'orona azy reto. Rito angeza be tony ny sasana daholo. Ho avy ho mantsy ilay zanako mipantoro any an-dafy izany dia mila madio be daholo ny zavatra rehetra e. Ny tena sady mahagaga dia tia izy mivavaka be nefa tena mpanan-karena be. Izany fivavahana izany mantsy natao an'olo mahantra sy sahirana toa anay e. Tsara fanahy aloha iny madama vazaha be iny e. Asa ny zanany izany na hanao ahoana fa izy io nefa antitra ka tsy afaka asa ny zanany izany na hanao ahoana fa izy io nefa antitra ka tsy afaka mivezivezy loatra intsony. Fa zanany landray hono no endraikitra ny orinasa rehetra eto Madagasikara. Fanomezany tsoa 2014 moa izao 20 taona izao ny zanako ohatran'izao raha mbola mba velona. Ndrisy mantsy anaka mba tahita irenao raha mahinahinao any amin'ny mandrakizay ihany e. Maty maman Beatrice. Misaotra anao atompo noho ny nanomezanao azy satria fitaovana nampiasainao izy hanavitra. Ary tsy izany ihany fa fitaovana nampiasainao ihany koa mba hitaiza sy hanangana ho tena mahalala anao. Ary dia tena voatsangana ho tia anao sy ho zanako ankehitriny. Nisorata maman Beatrice amiko daholo ny fananany rehetra satria tsy manambady izy fa Sahariry ihany no zanaka natsangany. Ka misoratra amiko daholo ny fananany na aty na any Madagasikara. Tombo omeo fahendrena hitatanandreo amin'ny sitraponao. Fa zao tokoa e. Ohatrany tokony efa hanambady amin'izay ah. Za nefa tsy tia hanambady aty fa any Madagasikara ihany zany no tia hanambady. Ka akinoko aminao izany fiainako izany rehefa ianao efa nandamy mahalalako rehetra.
nareo mandraikitra ireto zavatra ireto dia samy manao ny asany tsara fa efa avy any DG a. Ien rery madama. Tsara ny tovovavy zany a. Ary tena niova be izy androany a. Mety mitovitovy taona amitony zao fanoko. Mety mitovitovy taona amitony zao fanomezana kely raha teo a. Ranoro a, fa ino ty mahavarenanao ty e? Sa misy tsy mety ty amiko? Ka tsy misy na inona ary madama. Hoay, vondreo reto fatorana. Fa ina raha mahazo an'ity ramatoa ty? Nandinika fatratra izy dia avy any tomany dia torana. Monsieur le DG, tena bokosy be izy sady tena mbola tanora be kay. Tena tsy voatazoko izany fihetseham-poko izany ka andraso hoe jereko ny tanany. Totsy mbola misy peratra dia mbola tsy manambady fe io. Tena tsy jereko izay kabary fa ny zavatra hafa mihitsy. Vita ny kabary, tena sarika aloha izy. Jereo fa miresaka mipiasa. Aleo aloha zahandro zao loloha fa ohatrany asesiny izy zany. Tena mahafinaritra ilay kabary teo. Tena olon'Andriamanitra tahaka ny madama be ihany ny zanany. Ahoana raha mba hatongavany amin'izany e? Miarabanao madama. Ohatray. Ary tsy salama nga ianao izany fa toa efa ela ihany no nahitako anao mipetraka teto. Inona ny asanao ato amin'ity orinasa ity? Tsy dia salama direktera. Misy syndrome izy teo. Mpahandro sakafo sy mpanasa lamba ny orinasa tompoko ny asako. Ranoro ny fiantsoana. Dia fala mahafantatra anao zany ry madama. Sao dia andehany amin'ny dokotera ary aloha ianao e. Tena mampatsiahy anjanako mahita anao anaka. Ohatray. Oay, madama. Ohatray marina. Tena torany ty. Aleo aloha iantso dokotera zao dia zao. Ohatray marina. Torana indray ranoro. Iantso dokotera aloha zareo a. Moramora aloha zareo fa tsy maninona izy a. Aza hitangoronana aloha izy. Manety? Inona ary izany ataon'ny direkteur izany? Mivavaka sa maninona? Bonjour madame. Directeur, petrapetra. Inona no azoko atao an'izay? Ataovy hoe monsieur Sandro fa aza atao an'izany directeur zany. Dia izaho koa mademoiselle fa tsy madama. Dia ho tanteraka androany ve ny faniriko e? Bon, mademoiselle Arena. Eny tompoko? Fa zao e.
misy an'ity client ty ny tamatavy. Mba vérifier kely ange hoe ny dossier sy ny compte ny azafady dia mba aterao amiko avy eo e. Eny tompoko, afa ataoko zao dia zao monsieur Sandro. Eny ary, dia bonne continuation ianao. Merci. Saika atorana nehitra tamiko Sandro, tena tia azy loatra. Izy teo koa ohatrany hafahafa. Ataovy hoe monsieur Sandro hono fa tsy directeur. Hoe kely sisakiry arena, mila mihetsiketsika tsara ndry. Inona reny ataoko hoe sa iresaka aminy za? Tsy mety zany ka. Aleo rehefa manatra an'ity taratasy ty fotsiny aho dia tena lazaiko amin'ny fesika fa tia azy aho. Bonjour monsieur Sandro. Ay arena ihany faly mandray anao. Azafady indrindra tena maika be re nisy ilananao any amin'ny hôpitaly. Any amin'ny hôpitaly? Tsy azoko. Sa misy olona tokony hivavahana nga? Toty zany ka. Fa inona? Hitanao le ran'olo le femme de ménage tato amin'ny orinasa iny? Fa maninona izy? Tsy izany hoa fa niditra hôpitaly re izy mampalahelo be fa tsy mananavana izy naray azy. Dia ny orinasa tsy maintsy mandray an-tanana azy. Ary ny mahagaga anay noho ny namangy tany dia manao crise be mihitsy izy. Ary ny anaranao foana ny averimberiny. Nga? Avy eo dia milaza izy fa mahita olona maintimainty be hony. Tena enjana koa zany ka. Tena mampitahoatra be rery monsieur Sandro. Zany? Andraso ary aloha mihetrapetraka kely dia hoanitsika avy eo misaotra anao amin'ny vaovao. Eny ary miandranao any ambany hoe hiaraka amin'ny Sandro zany za. Taonofo zany marina. Ianao aloha tsy amelako raha tsy vadiko e. Ary izay mikitikitika aminao dia mahazo amiko Sandro, maty. Oi, tomandoha alikeo aminao le olona mainty. Mitsoasa matin'io aho. Fa inona raha lazain'ny ramatoa io? Tena misy devoly io. Roay re ianao mba mpivavaka ihany. Sady tsy misy fanajana ny directeur mihitsy le ramatoa ty. Fa Sandro zany foana. Totsy miteny mihitsy ianao sa ny fondrany devoliny io? Jesosy io, ianao no mifeny zavatra rehetra eto. Ny fanjakana sy ny fanapahana rehetra, ny devoly sy ny firongony dia miondrika eo anatrehanao. Tononiko fa voavaty olo ity sao dia sao amin'ny anaranao mahery Jesosy io. Amen. Io fa tonga dia natory. Tsy aleo mandeha amin'izay tsika. Tsy maintsy mbola iandray izay fo aloha vao mandehaka. Tokony nresako izy fa tsy aloha ve ianao tonga dia mamonjy any am-piasana aloha. Ok, lasa e. Le, ty inona koa raha mbola hijanonao Sandro ao? Za zao mba manantena hoe hiaraka ohatsy izay.
ianao mbola ato e. Tena misaotra betsaka tompoko. Raha mba sitraka re dia aleo za mba hiasa any an-tranonao e. Raha vao mahitana mantsy ilay olona mainty be mampatahotra iny dia tonga dia mandohalika teo anatrehanao. Tena mijaly anay ara-mise. Ka sao raha matoran'oro aty anao Jesosy. Raha izy manafaka anao dia ho afaka tokoa ianao ka andohalika eo anatrehany. Le Jesosy mpanafaka ao aminao koa zany olona mainty be lazainao zany. Tena mampatahotra ilay izy ka. Tena efa tsy te nantsona fa efa leo meny. Aza miteny azany ianao fa mbola misy fanantenana reny aminao e. Raiso ny fitiavan'i Jesosy fa vonona mony sy hanafaka anao tanteraka izy. Tsy mendrika ho azy any Ramose. Ianao ny lazako an'ity voalohany fa zany eka mpamonompo sampy. Ka ny olona toy izany indrindra anie no tena tiany. Zany very directeur. Ie. Tena mahaliana azy zany fa mba hazavazavao misimisy. Zareo ilay tantara misaotra anao naharitra anainao fa ianao ny voalohany nahalala izany a. Aza lazaina nizanisa re zany fa ataovy tsy ambaratelontsika mianaka e. Tena lala izany ry tompo. Tsy naposiko zao zavatra izy io anio zao. Aleo aloha enona ihany izay volazany. Tsy tonga dia ho ambarako amin'ny marina. Fa toa sy ny teny tsony Ramose. Sa nisy zavatra natafotoana azy ary no lazaiko teo. Ramose fa misy inona kay? Fa hono fa tena misy zany ianao fa maty koa ny zanakao. Ifamezantsony moa izy teo. Ary ny vadinao zany tsy fantatra tsony izay misy anazy ankehitriny. Ary raha toka mbola hitanao ny zanakao dia inona no ataonao? Ka tamin'izany eny nalaza be ny alajazy. Zany Ary zazavery dia hita fa tiavy avy eo. Ary efa maina ny voany sy ny fony. Fa efa ny kely kosa tsy hita tsony. Zany raha sady vadiko indray dia tsy hitako tsony. Satria ny alalavitra azy telo mianaka mihitsy fa tena nararo ny foko ka tsy te hahita azy tsony mitonia aloha ianao fa mino fa amin'ny ora tsy apozinao dia ho hitanao ny zanakao. Nofy re zany Ramose. Aza miteny an'izany. Aza manao izay mampalahelo ary ianao e. Zao manomboka izao dia aza tsona an'izany Ramose izany tsony na hoe directeur fa atsoy amin'ny anarako fotsiny Fa inona mahatonga anao miteny an'izany? Nilay zavatra notantaraiko ve? Izay fotsiny re mety mbola ho hainao ihany ny antony afaka fotoana foy. Dia izao koa tsy miasa tsony ianao manomboka izao fa ahoana re mba maingavy io anie ny fivelomako e. Mifona rehetra nisy nampalahelo anao teo e. Mbola tsy tapitra akory ange ny teniko teo e. Tsy miasa tsony ianao fa ho tendreko mpife mpiasa rehetra atao an-tranoko fa tsy manao raharaha tsony ianao. Azonao zany Ramose. Sandro kay moa tena tsy zatra. Tena marina ve zany sa zany manonofy? Mendrika anao re zany ary tsy manany ihany Sandro? Ahoana izay? Fa tohody sady ianao? Fa maika andeha ho aiza ianao e?
Sa mbola mifanao fotoana amin'olona dia amin'izy. Enao koa ty dia mba mampimeka. Maika hody ry fa maika monja nenonoro. Mbola misy resaka tokony ataoko aminy matsy. Sandro Ahoana? Tsy azoko mihitsy ianao. Tsy azoko ny fifandraisanao sy ny ramatoa iny. Mpanasa lamba ne iny e. Dia tampotampoka teo dia ataonao gouvernoura ny tranonao. Tsy azoko mihitsy. Resaka lava be zany ry ariena. Aleo aloha zany dia fa raha-pitsondray e. Veloma ianao. Lasa veranga. Mandreraka koa le ramatoa iny. Tena mijaly aka. Rofina ry ianao vao mbo tia ary Sandro e. Rehefa tsy mety azoko mora ianao dia ho karakaraiko any amin'ny dadarabe. Mino atompo fa anio ny fotoana mety ilazako amin'ny marina rehetra. Omeo fahendrena raiko mba ilazako izany amin'ny fomba anao. Sotranao Andriamanitra fa tsy mbola nanapoiana fiainana toy izao tsony na dia efa tsy nananizaniza tsony ary dia natsangana ho zanako indray ary nomena fianakaviana vaovao afaka tanteraka tamin'ny fampijalian'ny Satana ka sambatra ankehitriny fa zanak'Andriamanitra. Ary Sandro sahady ve izay tonga izay ny fifandraisany indray sy ny zanaka ny fifandraisana mianaka na dia vao fety volana monja azy izay faly ry rehefa miantso ahy izy hoe neny. Sandro ary toa tonga aloha be ianao? Fa ty aloha mba misy voninkazo kely netiko aneny. Oay, misaotra betsakanaka. Tsara ery izany fa zao mipetra aloha ianao fa hiresaka aminao ange no ny tiako aloha fa resaka iny nanaka toa mampatahotra ty ianao. Zao nisy fotoana nanontany anao hoe inona nataonao raha mbola hitanao fa mezatsoa. Sandro tsy taheritreritra n'izany tsony ahy fa aleo re izany ho any faly satria na tsy antsony azy izy dia efa nomeny tompo anao ahy. Fa zao roneny mba valitsotra moa fanontaniako Sandro ahoana? Efa maty re izy matoa nomeny tompo anao ahy. Tsy kisendrazendra ny fiaonantsika kanefa tsy maty velively araky ny eritreritranao izy roneny za zay mbola manoloana anao zao noho izy. Aza mivazivazy hoe ianao Sandro inona ary zany zavatra lazainao zany? Hafahafa fanomezan-tsoa ianao? Tsy marina zany Zany ny marina roneny. Zany natonga nanandray anao tonony reniko tamin'ireny zavatra nitranga tany amin'ny hopitaly reny satria taitra raha nareny tantaranao ary za le zanakao very. Fanomezan-tsoa? Neny Fano Sandro manofo ve ahy tsy misy azoko ny zavatra teneninao rehetra. Ino ary fa ho tantaraiko anao ny tantarako neny zaho mba mieritreritra ny anana namana amin'izay
efa vonona tsara niatrika tokantrano fa efa nampianarin'ny tombo zavatra maro mikasika an'izany. Tena hevitra metimety izany ry fano, kanefa angatao ny fihevitry ny tompo ary ny fetarian'ny fanamazana amin'ny fanapahan-kevitra ao. Fa fanapahan-kevitra misy fetraka mandrakizay ny fisafidianana vady anake. Izany mihitsy roneny. Tsy te ho diso safidy fa mila ny tolotsain'ny fanahy masina mihitsy. Madiky ny tompo anaka fa efa voalahany izany mba adonio any amin'ny fiainanao hatramin'ny mbola kely fa tena asehon'ny tompo mihitsy ny fahaizana mitantana. Dia ny fanambadiana indray avy any tsy ho raisiny an-tanany. Madokire azy fa ainy io misaotra betsaka re roneny. Fa zao ahy ahoana mba fijerin'iny ny arena le directeur commercial lao ampiasany iny? Arena? Tsy mahita mbaranaka fa antanio fihevitry ny tompo dia tandremo aza eto ny fihetsem-po mandray fanapahan-kevitra fa io mantsy mamitaka. Efa ela izy no tia roneny. Tena tsapako izany ary za koa aza ohatra misy fitiavana azy. Nefa tsy haiko fa rehefa iresaka mikasika an'izany dia toa ohatra misy sampona foana. Tandriamanaka dia aleo mandeha amin'ny fitarihan'ny tompo hatrany mino fa hitena aminao izy hoe ity ny lalana ka izory dia izay no ale. Sandroa. Ahoana ki? Tena mifona fa tena tsy zakako tsony. Tsy maintsy lazaiko aminao amin'izay ny atampoko. Oka rehefa efa fantatro ny zavatra tianao ambara. Iny aza vela ho diso fanantenana re tena tsy zakako mihitsy Sandroa. Zao ry Arina. Tiako ianao saingy ahoana re ataoko daholo izy sitraponao tsy kilalao ny fitiavana ry Arina. Ilaina fandinihana lalina ary indrindra fitarihan'ny fanahy masina fa ny décision ho amin'ny fanambadiana ane ka iakinina no avy manontolo raha diso safidy dia izay ny vita. Sandroa, tsy diso safidy re ianao raha misafidy ahy. Tsy tahaka ny tovovavy rehetra izay milalao fitiavana ka hisolisolo vady fa fitiavana matotra re no atao anatiko marina izany fa ny tompo ihany ny tompony teny farany ry Arina. Fa izy ane manome safidy malalaka ho an'ny olona tsirairay Sandroa, miangavy re zahay aza lavina re ny fitiavako sa tsy mivavaka no tsy tiavanao ao rehefa hivavaka raha izany ny olana Tsy mety re izany ry Arina fa ny fitiavanao any ny atonga anao hivavaka. Ny sitrapon'Andriamanitra mahatsara ny fiarahantsika. Tsy tianao mihitsy ary izany dia tsy tia izany ianao. Diso re ianao tiako ianao fa tsy sitrapon'Andriamanitra no iarahantsika. Efa nanontany azy nandrisy ny fotoana maro ka anio ny fotoana mety ilasako anao an'izany. Tianao ry Jesosy. Mila mandray ny fitiavana leo ianao fa ny fitiavan'olombelona anie miova ovy. Ny fitiavan'i Jesosy ianao tsy miova mandrakizay. Mazava izay fa tsy tia ahy ianao. Veloma ianao. Arena. Oay, tena lasa ihany izy marina. Misaotra ray fa nambarako tamin'ny sitraponao. Arova izy aray-pahira tao amin'ny fitiavanao ihany koa. Izy indrindra tompoko faly mandray anao. Dadany Arena ihany ty re. Mba mingavy anao re mba ho tonga aty amin'ny poliklinika ilafy sao dia zao
tena marina ty ariana dia ianao ny tetaviny foana mba mingavo tsia mba mingavo tongava farak'izay malaky fa vonjy ihany ity andrikako eny tompoko ho avy jesosy io dia namoy fotokoa ve ariny dia mbola vitako ve ny andamy fitiavany raha zany ny aton'izao zavatra rehetra zao nefa raha ho faty izy tsy mahazo maty izy raha tsy manana anao Jesosy dia zay le izy rse raha tara kely fotsiny angamy se dia efa very ny hainiko fa hono arse ahoana zay raha tsy madiso an'se zany ny olo tiany arena sa ka tsy olo tiany fa mpinamana sady mpiara-miasa fotsiny zay fa hono a ramse ianao ve mahafantatra ohatran'ny olona fantatro zany ianao fa tsy tadidiko mihitsy hoe taiza sako tsy madiso any ny eritreritra fa tena fantatro mihitsy se ka ary zany foana mihitsy any ny zavatra ny eritreretiko teo raha vao nahita an'sia fa tsy mety miverina mihitsy ny fitadiako hoe taiza moa tsika any ono misaotra dokotera ka mandroso ary sery Sandro Monsieur Cédric andraso aloha Monsieur Cédric izy ve fa misy inona arsia Monsieur Cédric raiza mivadinao ny mamany arena tena marina vao maty vao aingana izy rsia ary ny vadinao voalohany nolo ve fa taiza aloha ny nahalala ny sian'izany rehetra zany zay vao mazava amiko ny antony andako aloha se hiditra fa efa miantso ty koa dokotera Sandro ahoana ki tiana loatra aleoko maty toy izay arena anabaviko ianao zay no antony tsy natafiaraka atsika hatrizay tsy azoko aza mamorona lainga eo ianao rehefa tsy tia aleo faty marina zany anaka penadana reo fa nomezatso izy indrindra tery dada fa tsy azoko fa inona daholo zany ry dada mitady tsy inao ary se fa mitady tsy mino ary se ry fa mezatsoa tena iseto koa ve io fa nahoanany dia Sandro ny fiantso an'se tena tsy mazava amiko mihitsy marina faly ankehitriny fahitako tamin'ny fomba mahagaga ny ray aman-dreniko ary narovan'ny tompo ihany koa ny safidiko fa mezatsoa fa ino ty ataony se ty alako ty palitao sy lobako ty mba ho porofoko aminao fa zaty koa ty andraso hitanao isandrokio fa mezatsoa fantatrao tsara angamby reny faritra be dehibe reny fa mezatsoa tena mino ary se reny tokoa le nitatahana tamin'ny lamina tamin'ny nanaovana fanatitra an'se tena tsaroko tsara mihitsy ka
amin'izay ary ny tantaran'sy fa efa tena liana dia liana mihitsy fa mbola misy zavatra tsy mazava amiko tsara zao ry zareo tamin'ny fotoana izay navery dia nalain'ny mpangalatsasa tokoa efa vonona mona sy aka mifoka izy ireo vao nijanona tampoka zany ve nilaza ireo fa aliony tsy vonoina satria zanaky ny namany ihany ka namediny tamin'ny vazavavy lehibe iray tsy niterak'izay tena misaotra n'Andriamanitra tokoa raha izany ny zava-misy ryseha ary natsangano zanany ary nosoratany tamiko daholo ny fanana ny rehetra fa hono ary sery famezatsoa dia inona moa zany na tonga nse ho lasa mpivavaka be ohatrosoka mbola tsy tapitra aloha ny tantarako fa eno iahy eny ary 17 taona tamin'izay dia naharary efa saiko faty ny vavahana mpanompon'Andriamanitra ary sitrana tanteraka fa ohatrany ahoana moa zany le fitranga le aretina tamin'izany ka ka zao ny alako ny fanamalotsy namatotra nandritra ny fotoana maro ka resy lahatra amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra mamao Beatrice ka nanjary lasa zanak'Andriamanitra mahatoky zany za koa dia nitezena fatratra mba ho tia sy hanajan'Andriamanitra nandritra izany fotoana izany dia nivezivezy teto Madagasikara izany mba ahitady anareo ray aman-dreniko fa tsy nentina hita tamin'ny fomba mahagaga sy tsy takatry ny saina nefa nahitako anareo ankehitriny ka aiza zany zao io olona nitaizan'izay io amin'izao ka efa nody any amin'ny ray izy ry dada zany ve ary toy ny ahoana indray kosa nahafantaran'se ny tena rain'se eno ia rehefa ho tantaraiko indray menanao ary zay zareo ny zavanisy mahagaga ny fitondran'ny tompo tena marina tokoa zany mifona aminao ary noro ary mifona amin'seko ary fanomezatsoa zara ny tena mifona aminao raha zay dia tarika anao tamin'ny lalan-dratsy Sandro mifona aminao koa tena olon-kendry ianao raha nanaraka ny tegnontsika dia azy izay nanjo zao ry zareo aza manamely teny nareo tsirairay avy ninninona zavatra vitanareo tany aloha tany fa fony mbola tsy ary akory ny famoronana an'izao tontolo izao dia efa nifonjen'i Jesosy ho azy nareo niala-jaza izay niseho tamin'izany fotoana izany dia niara-niasa tamin'ny tompo mba ahatanteraka an'izao fotoana ankehitriny izao koa aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha fa indro zay efa hanao zava-baovao ny tompo ary raha iveriny ianao dia ho raisiko indray tena resy lahatra tanteraka ny amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra ary zareo mahagaga ny any fomba nitondran'ny fiainantsika anaraka ny dianao koa ary zoko malala za korsea tena torotoro loatra ny fanahiko zany raha io misaotranao no fitiavanao sy ny famonjenao mampifaly lanitra ray manontolo ny fanapahan-kevitra reo zareo raha misy mpanonto ray mibebaka any dia misy fifaliana lehibe any an-danitra any jaza dia andrangitro mpenny raha miaro salama naponina reto avy no nanomeaina ny tantara Daniela mamina tenaina Jakina
miaraka tamin'iny kanto fitahina nandray fiosina totosa tahina ravonison